Mitsangana tamin'ny Kristy. Iarahanao ry havana nahatratra izao andro niakarana izao izao. Andeha mantsika ny fiverenana ny hafa sina ny Fjkm sy telonjato sy ny fahafa efatra ny valopolo sy eninjato 349 sy 684. Arandeha ataontsika ambaratsika mirekobantsika androany ny Fjkm Isotry Fitiavana ny faefatra ambinipolo. Mivaly toy izao zany amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary niara mandeha tamin'Andriamanitra eoka ka tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Amen. Mahafaly antsika ry havana rehefa hoe olona tiantsika akaiky antsika no miantso antsika hoe andao iara mandeha. Fa androany dia ilay Andriamanitra iray antsika, izy no miantso anao hoe andao iara mandeha. Vavaka isika. Andriamanitra iray niteranao izay amin'ny fitiavana. Faly izay androany mandrefa te-hiara mandeha aminay ianao. Mifono izay amin'ny toetranay tsy mankatoa anao ka tsy mahatamana anao hiara mandeha aminay. Mifono izay. Famboary izay tompo. Amboary ny toetranay mba ho toetran'ny olona ankasitra anao. Ho toetran'ny olona agréable aminao tahaka ny Enoka. Dia tena hoe ho fifalianao renay izay. Hiara mandeha aminao izay. Tsy amin'ny Fanompoam-Pivavahana Alakamisy fa mandrapivery Jesosy eny amin'ny rahaolinandro. Dia hiara mandeha aminao izay tompo. Eny no mivavaka. Amen. Don't see how
manomana fitoerana ho anay misotranao izay nianasana dia raha le tiatany izay tompo amboariny sainay ny fieritreretanay hifantoka aminao mpamonjy anay amboariny sainay hifantoka amin'ny lanitra izay misy anao ankehitriny na tsy tamasonay ary zany ampianary izay ino fa efa ao ilay lanitra ilay tany mahafinaritra omanao anay ampianary izay atsiara mandrakariva ary tena ino marina fa efa ao inao Jesosy tompo miandry anay izay mino anao ary mipilitra anay hoe avy ianareo izay efa notahina mandoa vato fanjakana lanitra izay efa voavoatra ao anareo hatramin'ny fanorenana Jesosy mampioren'ny fonay iny fa efa iseho ianao hitondra ny ao amin'izany lanitra izany. Amen.
Anio Alakamisy, andro Fjkm, andro antsiarovantsika kristiana niakaran'i Jesosy velona tany an-danitra ho eo anilan'ny ray. Alakamisy faha 20 volana May, taona 2024, ibandrinantsika ny lohahevitra manao hoe manavao ny fanahy masina. Ho amin'ny fanahinareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ilay Andriamanitra tsy mahafoy na mahatsaraka anao. Amen. Dia hitsangana ny fiangonana. Raha iompeo amin'ny apokalipsy isika, hisaotra sy hideran'Andriamanitra manao hoe ary ny anjely fito nitsoka, dia nisy feo mafy tanan'anatra nanao hoe ny fanjakana amin'izao tontolo izao dia efa lasa ny tombontsika sy ny Kristiny, ary izy no anjaka mandrakizay. Amen. Jesosy panjaka lutupu panjakana mahery sy tsara indrindra ka izy no arona nendrika ankalazaina no ny heriny erantany sy lanitra koa nizoa mandazany ry tompo panjaka mahery io miaino ambiaino avy manaiky toko izahay fa tompony hery rehetry anao tsy misy mihitsy ny toanao tsy tratry ny sainany Jatulutrana veti raisuriza Tumpu pandatra yendri panauzoretiza Nizara siteri atani tetsara simasu Endrikani uderaina ni fandarani atuluri huazini satra vaizi tandrifini ritumpu panjaka maherio miainu ambiainu avy manaiky toko izahay fa tompony hery rehetry anao tsy misy mihitsy ny toanao tsy tratry ny sainany herinao ny fiderana zay edina raisore niatsatulutrana vety raisuriza Tumpu panjaka tsitoa kanefa be indrafo derainderampo erantsaina derainay mandrakiza Endi panompo vavonjy samby niobiwe Alleluia ho aniniavo fa Jesosy no tompona ry tompo panjaka mahery io miaino ambiaino avy manaiky toko izahay fa tompony hery rehetry anao tsy misy mihitsy ny toanao tsy tratry ny sainany herinao ny fiderana zay
raisore raisore niaja tolotranao ety raisoiza iaraka iombavakantsika riavana raha io manaiky fa mpanjaky ianao a manaiky izahay fa mpandahatra iendry ianao manaiky izahay fa tsy tony Andriamanitray mahery lay Andriamanitray avy miankohako anatrehanao izahay tompo raisy anjakao fa efa anao raha misy miendrika fiderana teo amin'ny fiainanay sy ny asan'ny tananay dia aoko fantatro tontolo izao fa noho ianao izay nitay anay izany ny anaranao no asaratra sy deraina fa avy aminao mizavatra rehetra ianao no natoy izao anay ianao no nitantana sy ny vimona tompo ianao lay nampaheranay tao anatin'ny fahakiviana ianao lay tsy mba nahafoy na nandao anay fa nahy masonao afaozy indray izay mpanomponao ankehitriny mifavakay ty ataonay aminaranao Jesosy amen. Ny hira fa 7:7 ny andin'ny voalohany tsy naintsika ny hafatra ho an'ny ankizy. Sakay zany zaza nefa mpanjaka malaza iderany anarana re iay vovory eto iza nisatra sy dera mandaza no atolotra nisatra sy dera mandaza no atolotroana. Vavakantsika soko malalo indreto izay ankizy sy tanora vonina iaino izay fampianarana omenao ny amin'ity andro niakarana ity indray ka mitenena fa voninkiana izay aminaranao Jesosy nanaovana ny vavaka amen. Kolosianina 3:2 ny andininy 2. Kolosianina 3:2 ny andininy 2. Rehefa hitantsika izany dia raha antsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Dia veritsika indray mandeha anaran'i Jesosy sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Aiza moa misy an'izay? Kolosianina 3:2 andininy 2. Nisy mpanjaka anankiray izay hoe nitady vady ho an'ity zanany vavy dia fepetra tokana ihany no nangatany izy zany tsy nila hoe tsy maintsy zanaka mpanjaky tsy maintsy manana harena tahaka izao tsy maintsy hitovy manana zao taony fa fepetra tokana ihany nangatany dia hoe misy fifaninana hazakazaka fa io fifaninana fa dia lavitra be mihitsy ilay toerana fa zay mahatoly hatramin'ny farany sy zay tonga voalohany ny eo ny lasa zanaka lasa finantoka laozy izy na ely eraky ny tanàna zany na ely eraky ny foky rehetra zany vaovao zany faly indrindra ny tovolahy rehetrarehetra eraky ny tanàna ay tsy misy ohatr'izany indray mba ho lasa zanaky ny mpanjaka avy eo ady nafinaritra azy hoe tsy ny fidy sokajy taona tsy ny resaka saranga ny rehetrarehetra fa zay ihany ny fepetra andaofa ho ataontsika izany eny ary dia nisy tovolahy anankiray izay nanatona mangingina tanany mpanjaka tany dia niteny izy hoe tsara lanitra ianao ry mpanjaka raha mba mety ianao zavatra anankiray mba hangatahako anao fa za mba hanisana anao ilay fifaninanana vozy izy inona hoy ny mpanjaka raha mba mety ianao mba meo ilay sariny zanakao vavy aho
zay fotsiny mba angatahaka anao sary anankiray fotsiny ay ve tsy olan'izany osy mpanjaka fa indro ary ozy izy a iny le sariny zanaka vavy tonga zay ny andro zay anaovana faninanana teo daholo tonga dia tovolahy maro be ary mba anisany teo ihany koa ilay tovolahy anankiray a nangataka an'ilay sary dia sary iny dia nety ilay tovolahy teo a teo anatin'ny faninanana ary nampiriny tsara mihitsy teo akaiky ny fony teo a tao anaty amin'ny paosiny tao tsy maintsy ho azaka dia ozy izy raikitra amin'izay ary ny fifaninanana pare amin'izay ozy ilay mpanao an'ilay fifaninanana lasa ndroatra ny azakazaka mafy avokoa ny tovolahy rehetrarehetra ndroatra mafy rehefa elaela kely teo dia reraka ny sasany reraka dia sasany nitsana tena tsy ho vity izalahy tena lavitra loatra dia tovolahy nitondra ilay sary koa mba reraka ihany dia nijanona kely izy dia inona nataony izy nareo alain'ilay sary dia nijereny ndray anerana tsara nyity tovovavy ny zanaka mpanjaka ity nahazo herindray izy dia lasa indray izy nahita an'ilay sary dia tonga atao alohaloha indray dia maro indray tena reraka tena tsy vity lavitra loatra sady fiakarana dia iny koa ilay tovolahy mba reraka ihany koa izy dia navoaka indray ilay sary nitsona ny borbonezy kely ny dadany ray lasa indray zao nahazo herindray izy lasa ohatra zay atrandrany efa tonga kaikaiky tena isako mahita ilay sary izy dia mahazo hery tsy maintsy azoko ty tsy maintsy azoko ty vo naty lahan'ny zanaka mpanjaka ny tanjony vo naty lahan'ny mpanjaka ny tanjona ozy izy tsy maintsy tonga ako ty ny farany dia azon'ity tovolahy zay nitondra ilay sary ihany a ny loka ny amboara satria nahoana nanana n'ilay banjona mandrakariva izy a na n'ilay fijery izy hoe tia ny tanjoko a tsy maintsy ataoko izay azoko an'ity ry havana malala ho amin'ny tompo rehefa manara-dia ny tompo entsika misy fotoana kivy misy fotoana reraka ny havatra ho antsika dia sain'ilay zavatra nambony mpanjiny lanitra ny tompo Jesosy efa nanomana trano ho anao efa nanomana fitoerana ho antsika tsirairay avy iny aza miemitra mahereza mandrakariva sain'ilay zavatra nambony rehefa tonjany sarotra ianao efa tonjany zavatra mafimafy ianao ry havana sainao ilay zavatra nambony efa misy zavatra nomany Jesosy Kristy tompo ho antsika mafinahitra be anandanitra any an'ilay tena destination finale ho antsika mahereza miazakazaka ry havana malala amen andeha averintsika ilay tsenjery izay nataontsika teo a amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe sain'ny zavatra nambony fa tsy ny zavatra ety an-tany amen aiza moa nahitantsika an'izay Kolosianina 3:2 vavakantsika ry havana rahay malalo fanantenana sy hery lehibe ho anay ny ahafantaranay fa ianao niakatra ho anan-danitra iny nanamboatra fitoerana ho anay ianao niakatra ho anan-danitra iny efa nanomana zay rehetra ahasambatra anay mameo anay ny hery aharitra ny fanomponanao amin'ny anaranao Jesosy nanaovana ny vavaka amen ivavakantsika ry havana ry Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy io amin'izao fotoam-bavaka izao dia mangataka amin'ny fanahy masina izahay ny mpamaky ny mpiaino sy ny tondra ny afatra ao aminay izany fanahy masina izany eny anazava sy taridalana anay mba hahazonay tsara zay tiany ny teninao
ambara aminay. Izany vavaka izany dia tonononay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iaraka maky sy hen'ny tenin'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, bokyny Genesis, Genesis toko 5 andininy 7 ka hatramin'ny 420. Rehefa hita dia rahana mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa 20 amby 100 taona ny andro niainan'i Jareda dia niteraka ny Enoka izy. Ary ny andro niainan'i Jareda taoriny niterahany any Enoka dia 800 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Jareda dia 20 amby 700 taona dia maty izy. Ary rehefa 15 taona ny andro niainan'i Enoka dia niteraka ny Metusela izy. Ary niara-nandeha tamin'Andriamanitra 300 taona Enoka taoriny niterahany any Metusela. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainan'i Enoka dia 15 amby 300 taona. Ary niara-nandeha tamin'Andriamanitra Enoka ka tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Ho tohizantsika amin'ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka ny Luka toko 420 andininy 15 ka hatramin'ny 13. Ary ho faranantsika amin'ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily ho an'ny Kolosianina toko 7 andininy 1 ka hatramin'ny 11. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jesosy nitondra azy hatramin'ny Betania dia nanandratra ny tanany ka nitsodrano azy. Ary raha mbola nitsodrano azy izy dia nisaraka taminy ka nakarina ho any an-danitra. Ary izy ireo nitsaoka azy dia niverina ho any Jerosalema sady faly indrindra. Ary teo ankianjan'ny tempoly isan'andro izy nankalaza n'Andriamanitra. Koa raha niara natsangana tamin'i Kristy anareo dia katsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'i Kristy dia mipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra etỳ an-tany. Fa efa maty anareo ary ny fiainanareo miara-miafina amin'ny Kristy ao amin'Andriamanitra. Raha iseho Kristy fiainantsika dia hiara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Koa vonoiny momba ny tenanareo izay etỳ an-tany dia fijangajangana, fahalotoana, firehetam-po, fanirian-dratsy ary fieremana dia fanompo-tsampy izany. Fa izany zavatra izany no mahatonga amin'ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Izany koa no nalehanareo fahiny fony mbola velona taminy ianareo. Fa ankehitriny esoriko izao rehetra izao dia fahatezerana, fiafinafonana, lolo-po, fitenenan-dratsy, teny mahamenatra avy amin'ny vavanareo. Aza mifandainga ianareo fa efa narianareo ny toetra taloha mba amin'ny asany. Ary efa notafianareo ny toetra vaovao izay avaozina ho amin'ny fahalalana tsara araky ny endrika izay nahary azy. Fa amin'izany dia tsy misy jentilisa sy jiosy, na voafora sy tsy voafora, na baribariana sy kitianina, na andevo sy tsy andevo, fa Kristy no zavatra rehetra sady amin'ny rehetra.
Amen. Mbola ho aminareo any riavana ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy lay tsarovantsika ny amin'ny akarany ho any an-danitra amin'ity anio ity. Haloanantsika ao anatin'izao fotoana ny afatr'Andriamanitra izao ny Lioka 4:20 andininy 15 hatramin'ny farany. Lioka 4:20 ny andininy 15 hatramin'ny 17. Avahantsika amin'izany ny andininy 15 sy ny faraiky amin'ny 10 averina vakina indray amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary Jesosy nitondra azy hatrany Betania dia nananatra ny taniny ka nitsodrano azy. Ary ambola nitsodrano azy izy dia nisaraka taminy ka nakarina ho any an-danitra. Amen. Ny fanahin'ny tompony mbola hanavao ny fisainana, ny hevitra ary ny fijerintsika manoloana izao soratra masina izao riavana. Niakatra ho any an-danitra i Jesosy. Foto-kevitra maro no ambaran'izany araka ny fampianarany soratra masina. Amin'ireo filazantsara efatra dia ny filazantsara araka ny Marka, ny filazantsara araka ny Lioka, ary mikisaka any amin'ny asan'ny apôstôly izay soratra napetraka Lioka ihany no mitantara ny amin'ny akaran'i Jesosy ho any an-danitra. Tsy hita mivantana izany ao amin'ny filazantsara araka ny Matio ary tsy misy ahatarafan'izany ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Eto amin'ity filazantsara Lioka 4:20 ity dia toa mifanakaiky sy mifampitohy avy hatrany ny Paska sy ny Andro Niakarana. Namakivaky ny lalana makany Emosy niaraka tamin'ireo mpianatra roa lahy i Jesosy, niara nitoetra taminy dia niara nisakafo taminy, ary eo ampamarana ny fitantarana dia miditra avy hatrany ny fanambarana an'ilay Jesosy nitondra ny mpianany nakany Betania, nitsodrano azy dia nakarina ho any an-danitra. Fa rehefa atambatsika amin'ny asan'ny apôstôly izay nosoratan'ny Lioka ihany, izany fitantarana ny amin'ny akaran'i Jesosy ho any an-danitra izany, dia misy elanelana 40 andro ny Paska sy ny Andro Niakarana. Niseho 40 andro tamin'ny mpianany i Jesosy taoriana ny nitsanganany tamin'ny maty vao nakarina ho any an-danitra. Mba tsy ho voafitaka izany sika hoe ay Paska tonga dia Andro Niakarana, tsy misy elanelana,
fa 4 andro ao arinan'ny Paska arak'izay mbola iainantsika mandraka kehitriny ny andro niakaran'i Jesosy ho any an-danitra. Inona ny zavanitranga ary taiza i Jesosy no nakarina ho any an-danitra. Voalaza ny soratra masina eto izay ihany ahitana ny toerana niakaran'i Jesosy ho any an-danitra fa tao Betania no nitranga ity tantara tsarovatsika androany alakamisy andro niakarana ity. Tao Betania ary reto telo reto no voalaza fa nitranga. Nentin'i Jesosy hatrany Betania ny mpianatra, Jesosy nitondra, Jesosy nitsodrano, Jesosy nakarina ho any an-danitra. Inona ny hevitra zany? Jesosy nitondra azy hatrany Betania, nitondra ny mpianatra ho any Betania Jesosy Kristy. Ilay fitondrany Jesosy ny mpianany tahaka ny fanaon'ny mpamily eo amin'ny familiana, tahaka ny fanaon'ny mpitarika eo amin'ny fitariana, tahaka ny fanaony izay mitondra eo amin'ny fitondrana. Ny fahefany, ny fitiavany, ny finiavany, ny fisavany lalana. Zay ilay Jesosy miakatra ho any an-danitra. Rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia mipetraka eo amin'ny familiana ny fiainan'ny mpianatra, eo amin'ny fitondrana, eo amin'ny fanaovana ny toromarika rehetra. Ary tamin'izao andro niakarana izao izay tsarovantsika avera ombien'ombiena zany amin'ity alakamisy ity dia nitondra ny mpianatra hatrany Betania izy. Ry havana malala, isika izay efa nankalaza ny Paska, mino ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty, dia tsy maintsy anaiky koa ny fitondrany Jesosy ny fiainantsika. Tsy maintsy anaiky koa ny fametranan'i Jesosy eo amin'ny familiana, amin'ny androm-piainantsika rehetra. Ilay Jesosy nandresany fahafatesana no apetraka hitondra, hanana ny fahefana rehetra eo amin'ny fiainantsika. Izy no araitsika, izy no mitarika antsika, izy no mahatanteraka ny lalantsika. Izany ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty sy niakatra ho any an-danitra. Indraindray isika dia mandeha amin'izay tiantsika andehanana. Rehefa Alahady dia tonga eto, ohatry ny alakamisy hafahafa izany hivavaka. Ahoana marina ny fiainantsika fiangonana, izany atao hoe fiarahana amin'ny Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Any izao mety misy sakafo efa vonimbonina, fiara efa vonina andeha, mpamily efa miatrana eo amin'ny familiana. Kristianina miazakazaka hamonjy toeram-pitsangatsanganana mba hiala kely ny renivohitra. Fa eto dia misy olona nanaiky ny herin'i Kristy nitsangana tamin'ny maty, hanana fahefana eo amin'ny fiainany, mitondra azy ary mametraka azy, hitarika ary hipetraka eo amin'ny toeran'ny mpamily. Ianao zany ry havana, tsy tonga ho azy eto ianao satria alakamisy andro niakarana ny andro. Farak'ity soratra masina ity dia Jesosy mihitsy nekenao hitondra, hitarika ka tsy mandeha amin'izay tianao andehanana ianao, na mipetraka eo amin'izay tianao hipetrahana. Any koa mbola misy olona matory na manao izay tianao atao. Fa ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty dia ekenao hanana fahefana hitondra ny fiainanao.
izay ilay voalohany. Andro Niakarana Jesoa mitondra tompony familiana eo amin'ny fiainatsika. Tsarovantsika zany amin'ity alakamisy ity. Ekeo hitondranao amin'ny sitrapony amin'ny fahefany amin'ny heriny i Jesoa. Fa nentin'i Jesoa nakany Betania ny mpianatra, ary Jesoa nitondra azy hatrany Betania. Betania ry havana dia ilay tanàna ny fihavanana. Tao no nonenany Marta sy Maria ary Lazarosy telo mianadahy, sakaiza tsy fohy ary tsy nafohy any Jesoa. Fa Betania koa dia tanàna ny tsy fahombiazana, lay aviavy tsy namoa, nandiso fanantenana any Jesoa. I Betania dia tanàna ny ranomaso, ao no misy ny tendrombohitra oliva, izay toeram-pivavahana, ary nandatsahan'i Jesoa ranomaso be dia be ho an'izao tontolo izao. Betania dia tanàna ny tavoahangy albastara, ilay novakian'ny vehivavy ka nanosorany an'i Jesoa tamenaka manitra lafo vidy, hamantarana fa i Jesoa ilay Mesia. Fa Betania koa ilay toerana nitadiavana ny sitrapon'Andriamanitra. Betania ilay toerana nanivozan-kery amin'ny alalan'ny vavaka, ombeny tsy Jesoa ihany, fa ny mpianatra dia nivoaka sinitra tao Betania mba handray hery amin'ny alalan'ny vavaka. Eto Betania dia voatondro mazava araka ity andininy, tokana tsy miverina ao amin'ny Baiboly ity, fa toerana niakaran'i Jesoa ho any an-danitra. Teo niteboka nisehoan'ny andro niakarana, nampakaran'i Jesoa ho any an-danitra. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, rehefa nitany saina tamintsika izany atao hoe Betania sy ny zavatra rehetra nitranga manodidina, dia tsy maintsy atsiaro isika fa io Betania io, ilay toeram-pivavahana, hitondrany Jesoa antsika. Io Betania io, ilay toerany fihavanana, anambarany amintsika fa tsy ataony hoe mpanompo intsony isika, fa sakaiza, ilay mahafantatra ny alehan'ny tompony. Ilay Betania no itony fiangonana itony, toeram-pivavahana, hamantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra sy hitariany antsika andeha amin'izany. Io Betania io no mbola iorenan'ny finoantsika ary ampitomboana koa ny finoantsika. I Betania, itony fiangonana itony no ahatsiarovantsika ny maha-kristiany Kristy, ilay voahositr'Andriamanitra hamonjy izao tontolo izao. Mitondra antsika aty Betania i Jesoa Kristy amin'izao andro niakarana izao, mba ahitantsika fa tena Andriamanitra tokoa izy, ahatsinjovantsika fa niakarana ho any an-danitra, dia fivohan'ny varavaran'ny lanitra ho antsika koa. Amin'izao andro niakarana izao, misaoran'Andriamanitra raha afaka nampandefitra ireo karazana fitariana, fitondrana samihafa ianao, ka nanaiky entin'i Jesoa ho aty am-piangonana indray, ahatsiaro ny tena maha-Andriamanitra ny Jesoa amin'izao andro niakarana izao. Engane, apetraka ao amin'ny toerana avo Andriamanitra, apetraka ao amin'ny toerana avo Jesoa Kristy, izany mondikany hoe lanitra. Ilay avo, ilay tompony aja sy ny voninahitra, ilay tsy hita pesipeseny ary tsy taka-maso, ny fiafarana, ilay fanantenana. Tsarovina ry havana fa raha miondrika amin'ny tany isika, dia faribolana kely foana no mety ho hitantsika. Fa rehefa mitraka any ambony isika, dia zavatra midadasika no tsinjotsika ary azontsika saintsainina.
izany no hitondran'Andriamanitra antsika, hitondran'i Jesosy Kristy antsika, hiandrandra ny lanitra, tsy hiondrika amin'ny fahakiviana eto amin'ity tany ity, fa hiandrandra ny lanitra. Aty amin'ny fiangonana toriana aminao izany teny izany, no ambara aminao izany afatra izany. Tsy ny tany no ahavarinanao, araka ny Kolosiana 3 teo, saino ny zavatra ny ambony fa tsy ny ety an-tany. Tsy ny tany no ahaseriny deseriny antsika, fa ny lanitra no ahadodina antsika. Rehefa miondrika amin'ny tany ny olona dia olona feno fahakiviana, mijery ny fahoriana, rehefa mitraka mijery ny lanitra isika, dia feno fanantenana, ary afaka mijery, manana fijery lavitra kokoa, midadasika kokoa, tsy ny amin'izay hita eto ihany, fa ny amin'izay ambadika efa nitondran'i Jesosy antsika, izy niakatra ho any an-danitra. Mitondra antsika i Jesosy, mitondra antsika aty amin'ny fiangonana, ahafahantsika mieritreritra fa ny diantsika dia tsy mifarina eto amin'ity tany ity ka ny amin'ny fasana izay heritreretin'ny olona, fa ho tonga ao amin'ny mandrakizay n'Andriamanitra, ilay feno voninahitra, ilay misy fanantenana ary ilay feno ny fiderana. Andriamanitra nitondra antsika ao amin'i Jesosy Kristy hatrany Betania. Rehefa tonga tao Betania, ny mpianatra dia nananatra ny taniny Jesosy ka nitsodrano azy. Io tsodrano nataon'i Jesosy io ry havana dia endriky ny famindran-draharaha, fa mitory fampaherezana ny mpianatra izay tsy maintsy andeha irery amakivaky izao tontolo izao, hijoro ho vavolombelona. Ary izany no hitantsika ao amin'ny filazantsara araka ny Matthieu 5:20. Ny Andro Niakarana dia fanirana, fampaherezana, tsodrano ho an'ny mpianatra aleo alasana amin'ny fanohizana ny asan'i Jesosy Kristy dia ny asa mpamonjena ho an'izao tontolo izao. Izay mino aho ny Tompo, ny asa ataoko no ataony koa, ary anao asa lehibe noho izany azy, satria izaho mankany amin'ny ray. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, tsy andro mpivavahana ihany ny Andro Niakarana, fa andro anoloran'i Jesosy nitsodrano ho antsika fiangonana, mba hoery antsika fiangonana mijoro vavolombelona. Ao Jerusalema, Samaria, Jodia, Samaria ary hatramin'ny farany tany. Ny Andro Niakarana dia tsy fotoana ivavahana ihany, fa fotoana andraisan-draharaha avy amin'i Jesosy, ilay mampita ny iraka ho amintsika fiangonana. Entin'i Jesosy isika ho aty am-piangonana, tsy handray ny fifalian'ny Andro Niakarana ihany, fa handray koa ny asa fijoroana vavolombelona itsofan'ny Tompo rano antsika. Mialeto ary ianao teo aiza, mialeto isika ndeha hijoro vavolombelona, na toeranaiza aleanao, ankalazao Andriamanitra amin'ny ataonao, amin'ny lazainao, ary na inona na rahoviana dia mba tahaka ny mpianatra isika mankalaza isan'andro an'Andriamanitra. Izay rehetra ataontsika dia ataontsika ho voninahitra Andriamanitra. Ny tsodrano izay nomeny Jesosy tao Betania, Andro Niakarana tamin'izany dia tsodrano mandefatsika ho tompon'andraikitra, ho vavolombelona, hitory ny filazantsara n'Andriamanitra. Mandehana ry havana, tsy hoe nivavaka teto ihany isika satria nentin'i Jesosy, fa nivavaka teto isika satria irahan'i Jesosy. Mandray iraka isika amin'izao Andro Niakarana izao, mba hitory ny filazantsara amin'ny olona rehetra. Ny farany zava-nitranga tao Betania dia ilay tsarovantsika indrindra, nakarina ho any an-danitra i Jesosy. Nakarina ho any an-danitra i Jesosy, milaza izany fa vita ary mifarana tanteraka izay firiariavany
tamin'ny fomba hita maso tetenivon'izao tontolo izao. Niakatra ao any an-danitra izy, miara-manamboninaitra amin'Andriamanitra ary tompo ny fahefana tanteraka ety an-tany hatrany an-danitra. Nakarina ho any an-danitra i Jesoa. Milaza inona amintsika izany? Jesoa ilay tena Andriamanitra. Milaza inona amintsika izany? Jesoa nahavita ny iraka nampanaovina azy tetỳ amin'izao tontolo izao. Engany ry havana, izao andro niakarana izao dia tsy ho andro fivavahana fotsiny andehanantsika mpahazarana fa ampifantoka antsika indray ny amin'ny maha-Andriamanitra ny Jesoa, ny manamboninaitra sy ady ary laza any Jesoa miaraka amin'Andriamanitra. Ampifantoka antsika indray, ahafantatra ary ho resy lahatra fa tena vita ny famonjena ary Jesoa niantoka izany zato isan-jato tamin'ny nahafatesany, nitsanganany ary niakarany ho any an-danitra. Hatreto izao afatr'Andriamanitra izao ry havana, tsarovy ny ametraka any Jesoa hitondra anao eo amin'ny fiainanao, apetrao amin'ny familiana i Jesoa, mitondra antsika amin'ny fiainam-bavaka, aty am-piangonana, atakatra ny sitrapon'Andriamanitra, atsiaro ny Mesian'i Kristy i Jesoa. Fa ao anatin'izany fahafantarantsika ny amin'Andriamanitra sy Jesoa Kristy izany indrindra dia maniraka antsika koa izy mba hanohy ny asa mpamonjena ho an'izao tontolo izao, amin'izay azony tananao atao, amin'izay vita ny tongotrao, amin'izay azonao lazaina dia meteza ho avaozy ny fanahy masina, ho amin'izany ny antom-pisinao, ho amin'izany ny antom-pahavelomanao, ninona nataonao andavanandro. Ary aoka ho fantatsika fa izao andro niakarana izao dia mampibaribary ny maha-Andriamanitra any Jesoa ary manome antsika fanantenana no ny lanitra efa nisokafany ho an'izay rehetra mino. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Ny vavaksika ry havana, Jesosy zokinay, saotranao ny amin'ny teninao. Fantatray ankehitriny fa any fitaomany fanahinao no tena nahatonga anay ety. Ary indro izay Tompo a, mamerina indray ianao Jesosy Kristy Tompo a, olohan'ny fiainanay, intantana ny dianay hamakivaky izao fiainana izao, ametraka anao ho mpanjaka ny lapan'ny fonay ao Tompo, ametraka anao amin'ny toeram-boninahitra dia tena Andriamanitra hiankohofana ilay tompona, ametraka anao ilay Andriamanitra tsy toa ka rehefa miteny ianao dia ekena. Fa eto ihany koa Tompo ilay betany anay, ilay hanomezanao, hanoloranao ny tsodrano entina hampaherezana anay. Fa ireo mpianatra tamin'izany fotoana , 'izany Tompo dia nahomy tokoa izy tamin'ny asa fitoriana, fa
izay ihany koa dia omenao izany tsotrano zany ahatateraka tsara so vita ny asa izay ampanirahanao anay tsirairay avy. Misaotrana amin'izany iteny zany fa misaotrana ihany koa nampatsiahy Tompo fa tsy natao ponina ho an'ity tany ity izahay fa poniny lanitra izahay Tompo. Tsy avelanao izay hipanjina ny fahoriana sy eto ambanin'ny masoandro eto. Tsy avelanao izay hipanjina sy anatena be amin'ity tany fandalovana ity Tompo, fa ampitodinao ny fijerinay, ny fanantenanay ho any an-danitra, ho any aminao. Misaotra Tompo fa manoloana ny rehetrarehetra ireny dia tsapanay fa tsy tanterakay ireo izay nangatanao taminay tsirairay avy. Nalemy ihany izay Tompo, mora lavy ihany izay Tompo, ary mora kivy ihany izay Tompo. Ifonanay ireny toetra ireny ary ianao ihany koa ny efa nahita izay lalana nalehanay rehetra sy nampalahelo ny fanahinao masina tao anatinay, ka mba hienoy ny vavaka mangina sy asandratry ny tsirairay avy ny amin'ny fifonana ankehitriny. Famindrapo afa aminao no angatahanay ry Jesosy Kristy Tomponay io, ary nonay fandriamanitra be indra fotoko ianao. Mivavaka ty ataonay aminaranao Jesosy. Amen. Ry havana malala ho amin'ny Tompo ho antsika izay neky tokoa ny fahotantsika teo anatrehan'ny Tompo, ary ny bebaka marina tokoa mitsangana andreny teny sy mahafalatolotry ny Tompo antsika ho famelana ny elitsika. Ho ny Tompo aminao satria ninoanatra ianao ka nanetry tena teo anatrehako. Izaho efa niaino, aza matahotra ianao, fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho. Ianao, izao dia izao no mamono ny fahadisoanao ary tsy ho tsarovako ny fahotanao. Ambara amin'ny anaran'ny Tompo fa voavelany elkareo noho ny anaran'ny masina. Alleluia, amen. Miderany anarany. Sambatra ny olona isa favelany elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona isa Jesany Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny.
ho antsika izay voavela heloka dia ndeha mbarantsika ampavy maso ny finoantsika araka ny fanekem-pinoana larana faharoa. Izay manao hoe isika mihinan'Andriamanitra iray iray tsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na ny hita na tsy hita ary an'i Jesosy Kristy tompo iray zanaka lahy tokan'Andriamanitra nateraky ny rainy talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny ray amin'ny zavatra rehetra. Izy no nahariany izao tontolo izao noho ny amintsika olombelona sady famonjena antsika dia nidina avy tany an-danitra izy ary nataony fanahy masina nofo avy tamin'ny Maria Virjiny dia tonga olona izy nomboana tamin'ny hazo fijaliana ho fanavotana antsika tamin'ny nanapaham-Pontio Pilato izy. Maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo arak'izay voasoratra izy. Niakatra ho anan-danitra izy ary mipetraka eo tany-kavan'ny iray, avy any no aviany indray amin'ny voninahitra hitsara ny velona sy ny maty ary mandrakizay ny fanjakana. Isika mino ny fanahy masina tompo sady mpanome aina izay avy amin'ny Ray sy ny Zanaka ka hitsaona sy ankalazaina. Miaraka amin'ny Ray sy ny Zanaka izy dia niteny tamin'ny vava amin'ny mpaminany. Isika mino ny fiangonana iray miorina amin'ny fanambaran'ny apôstôly ary manerina izao tontolo izao. Isika mino ny batisa iray famelan-keloka sady manantena ny fitsanganan'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Iariavana iaraka iombona amin'ny vavaka fangatahana isika. Ry Andriamanitra rainay, inonay ary kenay fa tena tianay ianao Tompo, tsy mahafoy na mahasaraka anay ianao Tompo. Fon'izay mbola tsy tao aminao aza re dia nanao ny zavatra rehetra ianao mba hanavotana ny fananay, insotomana anay, maika fefanisan'ny zanakao zay Tompo. Inonay tokoa Tompo fa tsy andahoana ianao, tsy anarana ianao, ka izany indrindra no angatahanay Tompo. Na ao anatin'izao fanomponanao zao ampaherezo izahay, afana fomandrakariva ny fanomponanao, ampaherezo izay ry Andriamanitra. Anao Jesosy Kristy Tompo ho lohan'ny fiainanay. Aza vela izahay no ho mpamily, ho mpitantana izany fiainana izany, fa aoka ianao mandrakariva, ka indro apetraka eo am-pelantananao ny fiainan'ny fahasalamanay, ny fiainan'ny tokantranonay, ny fiainan'ny zanakay, ireo ray aman-dreninay, ireo mpiray tampo aminay, ny fiarahamonina izay efa nametrahanao anay Tompo. Tsy hainay Tompo, tsy hainay ny anova azy ireny, tsy hainay ny hanavaoany ireny tahaka ny fanavaozan'ny fanahinao masina, fa mitalao zay Tompo amin'izao andro faran'izao, amin'ny fiandrasana ny fiavinao eny amin'ny raho lanitra ry Jesosy. Mba ataony izy ireny Tompo, mba ho anisany mpiray lalana aminay izay ho any an-danitra any, mba ho anisany ny zanakao, mba ho anisany izay arovanao. Ampio zay Jesosy Kristy Tompo, tsy hibanjina izay mety karazam-pahoriana ao amin'ny aretina, ao amin'ny fahasaranana, ao amin'ny karazana zavatra maro samihafa izay tety ambonin'ity tany ity. Fampianaro izay ayandrandranao, ampianaro izay Tompo hijery ny lanitra, hijery ny anambony mandrakariva araka ny teninao teo. Jesosy Kristy Tompo, mivavaka ihany koa izay ho an'izao fitandremana izay misy anay izao. Isaorana ianao ny amin'ny ray aman-dreny mitandrina izay efa napetraka ao teto. Isaorana ianao ny amin'ireo izay birao amin'ny fiangonana. Isaorana ianao ireo amin'izao diakona. Isaorana ianao ny amin'ny fahavitriany, ny fiangonana. Isaorana ianao ireo mpiara-miasa maro isan-karazany
ao anatin'izao fanompony zao. Taioza Jesosy, taioza Jesosy Kristy tompo. Sikafony ny lanitra mba ho aminay ny fitahinao, mba ho fantatry ny olona rehetra fa sy manara-dianao koa ny tompo, dia endro fa tsinjovinao manokana ary tanteraka aminay ilay teninao hoe amin'ny andro farany ihany dia afahady koa ny manompo sy ny tsy manompo ka mba henoy tompo ny etaentanay ankehitriny, ny vavaka manginy sy asandratry ny tsirairay amin'izao fotoana izao. Misaotra anao tompo, misaotra, tena misaotra ny amin'ny valim-bavaka izay efa omenao anay sahady, fa raisinay toy ny efa nandray sahady izahay. Ny vavaka ataonay dia ataonay ny anaranao Jesosy ary akambanay amin'ilay vavaka izay efa nampianarinao tamin'izany fotoana izany manao hoe raha eny izay ny an-danitra ho masinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao ny dia tany tahaka ny an-danitra. Moena n'inona nasazy ao anay ary mamelany elikay tahaka namelany izay metaka taminay. Aza mitondra ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoary nitsodrany tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tompo no mpiaro anao, ny tompo no fialofanao amin'ny ankavananao, ny masoandro tsy mba hamely anao no ny andro na ny volana no ny alina. Ny tompo iaranao amin'ny ratsy rehetra, iaro ny fanahinao izy. Izy iaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana hanao vavaka mangina. Ho an'Andriamanitra ireriany ane ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.